Akory aby daholo nareo tsirairay avy, za tsy mijanona ela. Ny récapitulatif de la journée. Bon, hitantsika hoe raha Youngs tafavoaka, c'est bien pour lui. On sait aussi où il s'est placé, il sait des trucs et tout, on sait bien pour lui. Ny zavatra hitantsika koa de le Naël le mamenomenona be, tezitezitra be hoe zay manao boycott sy ny tariny. Je répète. Matoa tezitra le Naël de ny zavatra boycott nataontsika tamin'le sahita zany a nety tsara mihitsiny. Zay fotsiny. De mbola tohizitsika boycott miaraka amin'le Big MG, mbola boycott tsika koa le Big MG, mbola boycott-tsika daholo ireo mpamaritra tanindrazana rehetrarehetra ireo. Tsika tsy miditra any am'ze zay spectacle any any, tsy hamelona anazy any. Adalan'ny ny organisateur raha mbola makany reny. De hitanareo tsara fa mandeha tsara le boycott a. Bon, c'est bien qu'il soit libéré Youngs, ok, c'est top. Hitantsika koa hoe tellement mandeha tsara le boycott que tezitra be daholo zay artiste boycotté-tsika. Dikan'izany a, tsika samy manana poids, manana lanjany a amin'ny zavatra ataontsika. De tadidio zay hoe manana lanjany tsika amin'ny zavatra ataontsika. De boycotteo a, mbola manohy ihany zako, mbola miteny ihany za hoe boycotteo a le Big MG, boycott total amin'ny soirée an'iny rehetrarehetra zay tournée an'iny eto andafy lohany a, de miantso any diaspora tsy andehanany, tsy mandeha makany, sady olo efa tsy manaja vehivavy a, mbola efa nanasotasota le sipa kely. Tadidinareo le sipa kely na olon-drainy iny, de nalefa teo daholo ny sarin'le sipa kely. De hoe za ty nanao soa olona, raha inona inona je na nanao soa tena na tsy nanao soa, ampafirin'ny soa nataonay tamin'ny olona koa moa. Zay fotsiny tsy manondro ny zavatra ataonay amin'ny ny zavatra ataonay amin'ny tambazotra. Ny zavatra nataoko tamin'ny Youngs za de zay, tant que tsy anina tsy maintsy hoe avocat no nalaina zay. Izy moa efa nanaiky nivoaka iny a, nanaiky ny accord ny tany a, c'est son problème. So nareo nenay collectif hoe ndao tsika ny collectif anafana ny andeha hitory any ray aman-dreny sy hitory any hôpitaly nampiditra anazy akeriny. C'est tout ce qu'on a voulu faire. Tsy afaka niteneniko taminareo a, zao zao efa teneniko aminareo satria de toute façon c'est tombé à l'eau. Azonareo. Je continue. Ah, pour rétablissement. Merci Kishiria. Ny zavatra ataontsika tsy kifitsika fa tsika mbola na hiakatra eo le efa fantatra antsika de melona hoe le Andry Rajoelina ho tafiakatra eo e, efa fantatsika daholo zany. Efa tsika de melo hoe izy ny aresy eo e, efa tsy ihany efa les dés sont jetés. Fa ny zavatra ataontsika fotsiny a de miorganiser any résistance zay foana ny teneniko anareo hoe résistance efa volana, efa 1 volana sangama efa niteny an'izay momba an'izay résistance zay. Merci, merci Brian Seigneur, merci beaucoup. De tsy maintsy ataontsika zay résistance zay fa mila matanjaka tsika, mila matanjaka ny saintsika, mila matanjaka manatrika. Zavatra hitantsika koa de hoe manao diffamation sasany teny hoe iny iny mpandrongony iny zao iny. Venez, viens me faire une prise de sang ici là. Masaiko mandeha manao prise de sang tenako mihitsy hoe io atao prise de sang tenako, fa raha ohatra raha hita tena na de 1 gramme de rongony ary atao amin'ny tenako ato a, de teneniko hoe mare mahery zay tena, fa raha mbola tsy nahita pory a de akombono ny afodio le vava iny. Aza manao diffamation any olona mihitsiny a rehefa tsy mahita an'izay. Ny olona mantsy tsy maintsy nitenena hoe io a resaka politique de communication andre Andry Rajoelina ka tsy maintsy tenendry hoe rétablissez, fa zany moa tsy mataitra anahy de basy. Tsy mataitra anahy hoe za lazana fa mpandrongony lazana fa ty, c'est pas un problème. Fa ny fa zavatra fantatra antsika fotsiny hoe efa manomboka atahorany zareo tsara mihitsy tsika. Pourquoi? Pourquoi ils ont peur de moi? Parce que mes idées sont dangereux. Tanareo reo C10 reo, ny problème reo tsisy conviction daholo reo ary mitady place daholo reo. Efa zay nefa nyteneniko anareo zay no tsy nasonareo olona, tsy nason'ireo olona hoe tena hoe mahery fo satria tsy manana an'izay conviction zay, fa tsika manana an'izay conviction zay tsika ary tsika be de be no hanana an'izay conviction zay. Ce n'est que le début, vao manomboka fotsiny ny game e. Efa nyteneniko nareo hoe vao manomboka ny game de vao manomboka ny game fa tsika azontsika la langue io. Zavatra ataontsika dia ampianaritsika tsy eto amin'ny page eto a no anampianarantsika ny ankizy, fa ampianaritsika ny ankizy mahafantatra ny tantara, ampianaritsika ny adolescente mahafantatra ny tantara, ampianaritsika ny olon-dehibe mahafantatra ny tantara, ampianaritsika hoe aiza fa maninontsika mihinana tsy fihinana amin'izao de aiza ny angalantsika ny vola, fa tsika tsy ho resin'ireo ary tsika hatanjaka, tsika tsy voavidim-bola. Eo le hoe tsika tsy voavidim-bola, tsy voavidim-bola tsika malagasy. Tsika mino manana idée ohatrina sura maro be tsika mitovy amin'izay, tsy voavidim-bola tsika. Ary zay ny atahorany. Hitanareo, efa manomboka manenjikenzika be dia be hoe zao io, zao io. Essayez de me trouver du dossier. Zay efa miteny hoe andramo fotsiny. Moi, ça me dérange même pas. Plus on parle sur moi, mieux je suis célèbre, plus c'est important le message que j'ai apporté. Ny zavatra message kany ny important. Tadidio zay. Message kany ny important, peu importe hoe na olona iza na olona iza, fa raha ohatra fotsiny hoe olona manana idée panafricaniste hanavotra an'i Madagasikara, hoe tena hoe hanavotra an'i Madagasikara, de tohanantsika. Na izy io na izy io. Tsy zay ne teneniko anareo hoe samy manana mission de vie daholo tsika rehetrarehetra. Za manana mission de vie ako ndry, enao manana mission de vie. Mission de vie antsika malagasy a de hampiakatra an'io Madagasikara io. Zay mission de vie voalohany indrindra ary hampiakatra ny rehetrarehetra. Tsy za rery manana an'izay mission de vie zay fa enao, ny olona rehetrarehetra. Fa rehefa tena manana an'izay conviction zay, rehefa tena hoe enjana be ohatr'izay, de tafavoaka foana ary miakatra foana, tafiakatra foana, peu importe hoe iza ny hanosika anao eo, na iza na iza na iza, tafiakatra foana tsika. Zao mifantatra antsika hoe atahoran-drareo fadiranovana. Fa ny ideako zay ny teneniny nidoniko za ko afaka alainareo ny aiko izy a, fa kosa tsy maintsy hisy olona andova, de zay zany ny andovana azy, ny zanaky ny Nidonia andovana azy, ny vahoaka Nosy Be mandovana azy, ary ny fitiavan'ny tanindrazana de miaraka aminay koa. De ny anay koa mbola vao may mirehatra mafy be ara ny afo atao amin'ny fonay ato a hanavotra ny tanindrazanay, peu importe hoe iza manana idée panafricaniste a, tohananay foana. Ary zay tena manohana, manohana total. Rehefa mbola misy, raha ohatra hoe tsy mana moyen angamba zay, hoe zay vao hoe tena hoe tena mampalahelo aty fa tsy mana moyen, fa rehefa mbola misy moyen ahafahanay a manampy olona mbanana idée panafricaniste, de mandeha zay ary mandroso zay ary miroso zay. Firaisantsika, firaisankina tsy maintsy hoenjana be ary tsy maintsy miaraka daholo tsika rehetrarehetra. Fa ny zavatra hitantsika de mandeha tsara ny boycott, milay tsara ny boycott, mihinan-tsy fihinan-tsara dry zareo a mpamaritra tanindrazanareo, artiste reo, reo artiste mpamaritra tanindrazanareo mbola tsisy lohany a, mbola eny ambody ninidonia daholo tenisa mianakavy pory sady mbola andoavanay zay mandoa mahita tenisany. Qu'elle repose en paix, parce que la lutte, elle continue et on pleurera sa mort rehefa resitsika daholo reo rehetrarehetra reo. Itomanitsika rehefa tena resitsika daholo reo rehetrarehetra reo, manome any honneur anazy. Tsy adinontsika ao a zay olona milatsaka eo, tsisy adino. Misaotra mba mba sambany maketo aminao eto, fa courage be, courage. Faut jamais s'arrêter de se battre. De ampatsiarivo foana fa tonga saina foana reo ny farany. Za makandry zay mihitsiny. Courage otep. Zavatra tiako amin'ny page ty de hoe lol bory milay lehilahy e. Zay zavatra tazomy lahy de tazomy daholo, fa reny resaka rehetra reny de resaka atao hoe mioty. Tsy du donnant donnant, mangala amintsika izy, tsika koa maka aminy, mangala amintsika izy, tsika koa maka aminy. Zay à partir de maintenant zay ny rehefa résistante, zay ny façon de penser. Na de tsy manana hery firy ara nareo a ilo tena contre anazy, resaka boycott io fotsiny de fa enjana be io. C'est de la résistance en silence fa ma fa manapotika ny toekarena sy ny arenandry zareo, satria tsy mampiditra vola. Azonareo ny tiako tenenina, tsy mampiditra vola paosy tsony, de rehefa tsy miditra ny vola paosy de inona ny conséquence? Tsy miditra ny hanina, miditra any ambava. Donc mety tsara mihitsy ny boycott, tazoma hatramin'ny farany io. Zay olona mamaritra tanindrazana rehetrarehetra de ohatr'izay, ohatr'izay ny anaovantsika anazy. Efa nasiko resaka raha iongoso. Je passais en survolant. C'est bien qu'il soit libéré, c'est tant mieux pour lui. Après, moi, je reviens pas vers la main qui me mord, hein. C'est ny olona, ny olona vers la main qui m'a tapé, moi, je reviens pas. Kobonareo sady kongana vitsy kely reo zay mihitsiny, fa tsika matanjaka, tsika, tsika ny firaisantsika ina, firaisan'ny foko rehetrarehetra ina de atanjaka tsika. Zavatra hitantsika de ny sotasotany tao amin'ny sud, tao sotasotany koa ny any amin'ny nord, amin'ny tsy fanajana ny artiste international, artiste national antsika, fa fantatry ny olona à l'international ny Indonia nameny ajany ho an'ny firenena malagasy ary nameny kantony ho fantatry ny firenena eran'izao tontolo zao. Zay ny Nidonia zay. Sady ny fitiavany tanindrazana ngeza be koa, fa mbola tsy nasian'ireo fatin'olona reo hajany. Fa omentsika daholo zany voninahitra zany a rehefa tonga ny lera amezana voninahitra azy. Tsika efa manana ny voninahitra, efa manome voninahitra azy isan'andro, fa tsy maintsy vitantsika manome an'io voninahitra io officiellement. Zay no adintsika. Madagasikara tsy maintsy mandroso, fa tsy miaraka amin'ireo fatina alika reo, tsy miaraka amin'ireo foza reo. Ary tsika tsy maintsy miakatra miaraka amin'ny idéologie faran'izay ambony indrindra. Ny zavatra fantatritsika de boycott, de efa tena matanjaka be. Matory hoe menomenona lasa dala mivovoatry ny alika, de dikan'izany a nety tsara na zavatra nataontsika zay. Ny preuve zay, ny preuve hoe nanande nahita nahazo olona, de asiana foana hoe nahazo olona. Non, non, tsy le sary hoe nisy olona anaky 30 sa 50 ny teo alohanao ka zay nahazo olona zany. Nahazo olona zany mameno salle, mameno salle tsara, mampiditra vola tsara. Tsy nahazo olona rehefa ohatr'izay hoe 150 fotsiny eo, tsy mahazo olona zany. Port Marly zany a, tam'izay ko zay nanao concert niaraka tamin'ny Tovojay, feno olona hipoka, fa tsy ohatry reny mieritreritra mihitsy reo hanana pouvoir éternellement. Fa zavatra hitanareo tsara, efa il fait le culte de son image, il faut le déconstruire. Culte en image ny ataony. Hitanareo tsara, manao copier-coller an'i Kim Jong Il ny fomba fanaovany akanjo. Ohatra zao hoe manao copier-coller amin'ny Macron aloha ny tany voalohany, de manao copie an'i Kim Jong Il zao, Kim Jong Un zao, Kim Jong Un de le président de la Corée. Zavatra hitantsika de manao culte de sa personnalité. Matoa izy nanao an'le mode le musée iny a any Antsirabe iny a, de mieritreritra ireny juste pour beaucoup d'années. Izy mantsy tanora izy a, bientôt il va dépasser le règne de Ratsiraka. Donc il faut vraiment être vigilant. Fa ny zavatra tedaviny eo de hoe ametraka ohatry ny Ali Bongo, ametraka ny dynastiany. Fa anjaratsika no mitsangana, anjaratsika no hitatsika tsara fa tsy ko raha izy nametraka ny dynastiany hoe nampiakatra ny vahoaka malagasy, tsy mampiana-tainy malagasy a, tsy mampijaly malagasy amin'ny resaka électricité sy ny resaka rano a, tsy mampijaly malagasy amin'ny resaka sakafo a, tsy mampijaly malagasy amin'ny resaka loto a, ohatry ny eo Antananarivo zao loto a, mafana be ny andro nefa ny fako midofaka be eran'izao rehetrarehetra zao. Raha izy a no navita hoe nampiakatra ny Madagasikara, na de dictateur takininona raha de na najako navelako nandeha teo, fa tsy mandroso Madagasikara. Mbola ao anaty tay miforetaky Madagasikara. Ny arena mena ny karana, ny arena mena ny vazaha, ny arena midy aty ivelany aty daholy. Ny vola rehetrarehetra azo a rapatriena aty ivelany, any amin'ny banque suisse, any amin'ny banque, any amin'ny paradis fiscal rehetrarehetra. Boycott total mihitsy ny ataontsika, boycottentsika daholy na ny produit karana na ny produit ana rehetrarehetra reo. De ataovy amizay a mitsinjo ny vita malagasy, de tsika malagasy a ataovy zay mahatsara anazy. Ny zavatra hitako a, rehefa miproduit ny tsaratsara qualité de lafo be, fa raha nareo a mais mavita mampidina ho amin'ny population locale hoe zao ny vidiny a, de rehefa hoe à l'export de misy vidiny ambony, de mba ataovy zay. Fa na tady dio ty nareo mavaritra entanao amin'ny population locale, hoe ny entanareo mandeha be, miroborobo be ao amin'ny population locale, mampanakarena anareo, tena mampanakarena anareo. Tsy multimilliardaire ao Madagasikara zay ny mahatsara anazy, afaka mampanankarena vetivetiky nareo. Fa raha nareo mahavita an'izay, nareo jeune entrepreneur, vous pensez à vendre d'abord au niveau national, au niveau national nareo mivarotra, tsy resaka hoe na resaka PPN zany na resaka inona, fa mivarotra hoe produit faranareo a afaka vidiny vahoaka tsirairay avy ao amin'ny niveau national, de tady duty anakarena be nareo. Tsy maintsy zay mibaziny. Fa raha nareo mikendrikendrika an'le hoe enta amin'ny ana mbola ao anaty île ane tsika e, ao anaty île tsika, ny international, ny olona anao visite fotsiny tonga ao amin'ny international ao, fa tsy tafavoaka io. Rehefa ohatra zao hoe raha mbola amoaka anazy aty ivelany, de asio an'izay façon de penser zay. Moi, je vous conseille, tsy resaka hoe j'ai pas fait d'école de commerce, j'ai fait de la gestion, comme de la gestion en tout cas. Donc ohatr'izay ny nanaovanareo anazy, ohatr'izay ny fieritreretanareo anazy. Zavatra hitako zany, hitako tamin'ny ray aman-dreniko. Ray aman-dreniko nanankarena be hoe mivola zany resina amin'ny sobika miditra ao aminazy, manana produit fara anankiray fotsiny izy na roa, de zay ny anaovay aminareo. Zay nataovy amina zay no fomba hieritreretana rehefa mamoaka, rehefa manao entreprise na re na de cosmétique ary io. Eritreretinareo tsara fa ny besoin local aloha no jerevy tsara zay vao mieritreritra mitetika international. Zay ny tsy mampitafavoaka amin'ny entreprise sasany, le mpanao diluy coco hoe mpanao an'izao hoe mpanao an'izao, hoe mpanao produit de beauté, tsy tafavoaka mihitsiny a, satria tsy marché local ny kendrena, nefa marché local, faut brasser de l'argent avec le marché local. Zay zany ny message ko apetrako androany a. Je peux pas rester longtemps, efa nteneko anareo zay. Sady zay za, j'ai de la fièvre, c'est marary ato, tsy na mandeha tongotra kely midina tohatra raha za mijaly be fa mivavaky ty aloha de mandehandeha foana. Donc désolé raha ohatra hoe feno mikoakoaka sa na ohatra zany a, fa ny zavatra retenena de boycott mandeha tsara. Tsika manana ny lanjatsika, tsika malagasy, tsika manana ny lanjatsika. Ny action ataotsika zany a, action milay a, satria mampisavoritaka alohan'izy mianakavy, de mahasavoritaka alohan'ny mianakavy, de dikan'izay zay fa efa point visé, pam, dans la azonareo ny tiako tenenina. Donc tohizo a ny boycott, tsika mijanona, tsika enjana, tsika mahavita azy, peu importe panafricaniste avaiza na avaiza avaiza, soutenevantsika foana raha tsika mbola manana moyen zay mihitsiny. Donc courage daholo nareo a. Zay azafady raha tsy afaka mijanona ela za androany a. Donc zay e, courage daholo nareo a. Aza manaiky kitikitiandreo ambanimbanian'ireo. Fantatra atsika hoe tanitsika io, tsika manjaka amin'ny tanitsika. Boycott tsika mandeha tsara, privilégié eo amin'izay any produit malagasy, tena malagasy. Jerevo tsara mihitsy hoe avaiza io a. Tokony hoe je demande à un pote et tout manamboatra appli, de tenena hoe ty tena produit gasy ty, tsy gasy ty, zao zao zao, de amin'izay a tafavoaka tsika. Gasy foana mivatsitsika vola fa tsy ireo karana pour reo tsony. Gasy foana mivatsitsika vola na resaka mofo ara. Raha ohatra hoe mofo ny lafo be nana, de fanaovana mofo ne zako raha zao ma lasa mahay manao mofo re olona e. Fanaovana mofo ne tsy sarotra e. Donc menara manao mofo de alevo ny marché any, menara manao mofo de alevo ny marché local alohany, de ataovy izy mantsy manambany ny prix any ohatra ireny anapotehana ny marché anareo. Fa zay teneniko anareo zay, mila mi-s'organiser a, de mila mifavoriser a ny entreprise malagasy, malagasy, fa tsy mila hoe entreprise malagasy fatikarana poriny ao ambadika ao. De tadidio ny telefoniko rehefa vita ny RN le Rajoelina, de tsy maintsy manao, tsy maintsy miverina mamerina ny zavatra nataon'ireo a, ary tsy ampidiritsika any am-ponja pory daholo ireo mpanao telefonia pory ireo, satria ireo a fatikarana pory koa no manao tsikombakomba miaraka amin'ny Rajoelina, azona ny olona rehetrarehetra hidirana androlola ny akabiazan'ny olona rehetrarehetra tafiditra any am-ponja noho ireo telefonia ireo a nanao tsikombakomba niaraka taminy. De ireo a tsy maintsy jerena koa, jerena atao tsara mihitsy ny enquête, de aletika pory ihany ary tsy avela mivoaka pory tsony mihitsiny amin'izay, tsy mangalatra ny tanitsika tsony là. C'est hein, je bouillonne de ouf. Prends une infusion de citron. Oui, merci ma chérie. Ah, j'ai pas, j'ai oublié la cannelle. À atténuer le tout, de chauffer le cou. Ouais, t'as vu, je chauffe mon cou et tout. Donc voilà, ça y est. Je vous souhaite une très bonne soirée. Tahin'Andriamanitra, tahin razana, tahin zanahary, tahin fanahelo, tahin fanany vazimba, tahin fanahany rano, tahin fanahany rivotra, tahin fanahany ny ala. Fanahany ala moa zany a, fanahelo a. Tahin fanahany tany. Le créateur est en vous, créateur ny olona nanamboatra zanahary ao anatinareo ao. Nareo zany zanahary. Hein? Donc manjaka amin'ny taninareo. Tsisy olona afaka manjaka raha tsy nareo ihany a. Reo karanareo a tsy tompon-tany. Reo vazaha reo tsy tompon-tany. Fa nareo malagasy ny tompon-tany. Jereo ny fiainan-drareo, de jereo ny fiainantsika. Jereo ny fiainan-drareo miroborobo be amin'ny fangalarana reny harenantsika ao amin'ny tanintsika ao. Amin'ny fanambaniana antsika malagasy. Amin'ny fitsetsefana ny zavatra matsiro indrindra ao amin'ny tanintsika ao. De jereo ny fiainantsika. Amin'ny noho ny fangalarana antsika de tsika mijaly. Noho ny fitsetseran'ny harenantsika de tsika tsy afaka mitsangana. Noho ny fanaovan'ny ny maloto ny rehetrarehetra de tsika no tsy afaka mijoro. Donc anjarantsika reo multina reo entreprise manana monopole rehetrarehetra reo, reo oligarque reo a. Tsy tsara mitondra ny tanitsika ntsony. Fantatra atsika hoe 99 % karana mitondra azy. Za rehefa miteny hoe karana, za tsy miteny hoe mivahoaka karana, fa za miteny hoe reo oligarque karana pory reo zay napidika izy ao Madagasikara hatramin'izay. Za miteny hoe reo olona manana monopole au niveau an'ny Jirama reo, reo no tokony ho pehana. Karana ny ao ambadika ao. Reo rehetrarehetra reo a, reo no tokony ho visena zay. Fa otep courage be daholo tsika. Madagasikara atsika, Madagasikara andresy. La patrie ou la mort, nous vaincrons. L'esclave qui ne veut pas se libérer de ses chaînes mérite son sort. Donc c'est à nous de nous libérer de nos chaînes. Tsika no tokony analan'io chaîne io, tsika no tokony analan'io olona zavatra manageja atsika io zay. Fa bisous be daholo nareo a, très bonne soirée, tavandrimandry.